Ahoana marina? Mahay mamita-bahoaka ity fitondrana ity? Ity fitondrana Rajoelina ity no fitondrana nasaina mita-bahoaka indrindra hatramin'izay nazahoan'i Madagasikara fahaleovantena izay. Ilay filoham-pirenena mihitsy no tsikaritra fa olana be satria tsy misy afa-tsy lainga no lazainy amin'ny vahoaka. Afa no lazainy androany fa afa no ataony rampitso. Raisintsika ohatra ireo fampanantenany tamin'ny fampielezan-kevitra. No mafisiny tamin'izany fa fotoana ahatongavana eo amin'ny fitondrana sisa no andrasany fa efa vonona ny mpamatsy vola sy ireo teknisiana hiaraiasa aminy. Ary tsy mila fanampiana avy amin'ireo mpamatsy vola mahazatra fa ny arena eto Madagasikara ihany dia ahafahana mampandroso ilay firenena. Inona nefa ny zava-misy ankehitriny? Omeomeo lava no hita ary sahirana mihitsy mangataka amin'ireo mpamatsy vola mahazatra. Raha fandrosoana sy Madagasikara mamirapiratra no nandrandrainy Malagasy dia Madagasikara rakotra fahantrana manara-penitra no iainana ankehitriny. Isan'ny teboka lehibe sy goavana ihany koa ity no lazainy ity. Hoy mantsy izy hoe: raha misy ny mpanao politika anankiroa demokraty hito Madagasikara ary vonona ny ampanjaka ny demokrasia dia ratsy voalohany a dia faharoa. Lainga re zany ka lainga! Ireny fampisamborany nandritra ny vahoaka te hanio hevitra ireny ve no atao hoe demokrasia? Ny fanovanany kianjany demokrasia ho parka botanika io no atao hoe olona mpandala demokrasia ny mpitondra io? Jadona ny misy eto ankehitriny. Izany ilay ilazana foana hoe tena rainilainga raha ity fitondrana ity. Demokrasia no noresahina tamin'ny fampielezan-kevitra. Jadona no atao rehefa tonga eo amin'ny fitondrana. Rehefa no izana no samborina moa i Pasteur Edouard Tsarame tamin'ireny fotoana ireny fa tsy azo dia ny sekretera jeneraly ny antokotima sy ny koordonatera ny antokotima indray no nisamborina. Izy ireo izay tsy nanampony ninina. Ireto farany izay tsy nandray fitenenana hoy ny avy eo anivon'ny RMDM no sady tsy nanentana ihany koa ilay hetsika fa dia nisamborina fotsiny tsy amin'ny antony. Hoy mantsy izy hoe: ho anareo mpitandro filaminana izay ny tena mikianja dia gagy izahay hoe tena ino marina ny tena tanjona sy ambadiky nyireny zavatra ireny satria misy namanay izay tsy tokony ho samborina mihitsy ary ny tena marina satria sady tsy nandray fitenenana no tsy nanao action fa manotro miaraka aminay dia nosamborina tena natao sambotra na fanaovana kidnapping mihitsy ary ny fomba nanamborana an'izy mirahalahy. Dia eto izahay dia mbola misintona ny sainy rehetra fa tsy mendrika tokony ho ireny no atao eto amin'ity tanindrazantsika ity. Ireny zava-nisy ireo no mahafenony fepetra fa ao anatin'ny fitondrana jadona tanteraka i Madagasikara. Tsy misy intsony ny fanajana izany lalàna velona izany. Eny fa na ilay lalàna faratampo no feny firenena aza dia ny lalàm-pandrenana izany. Nambarany filomary karavalomanana mihitsy moa fa ireny zavanisy tamin'ny sabotsy ireny no antsoina miteny vahiny hoe terorisma d'etat. Fitakiana aneho hevitra momba ny fahantrana no nangatahany vahoaka saingy basy sy miaramila no nasetry ny fitondrana Rajoelina demokraty ny vahoaka malagasy io. Dia hoy ny filomary karavalomanana hoe: dia milaza an'izao amin'ny vahoaka malagasy rehetra, milaza an'izao firenen-drehetra eran-tany, tsy sahaza tsy mendrika amin'ny vahoaka malagasy ny fihetsika toy izany fampiroroana fanaovana fitaovana an'ireo mpitandro filaminana mba hiarovana ny tombontsoan'ireo izay tsy mitovy hevitra aminy. Mia aminareo hoe herisetra ary tonga dia atao sambatra ankeriny fotsiny izao alaina amin'ny vozina akanjona. Izany natao hoe terorisme d'etat, izany natao hoe fampiroroana, izany natao hoe tsy malaza sy manitsakitsaka na lapanorena. Marina mihitsy izay voalazana izay. Fitondrana jadona no misy eto ankehitriny. Izy mpitondra afaka mitety faritra mamory olona ary efa manao fampielezan-kevitra mialohan'ny fotoana aza any amin'ny faritra fa raha vao olon'ny fanoerana no manao hetsika dia voarara basy sy miaramila no arangaranga. Anolontsotra ny Macron fa tsy any fanjakana. Tsy nangataka lalana tamin'ny tompony akory ilay fanjakana fa avy hatrany dia nanao didijadona fotsiny tsotra izao hoe tsy azo idirana sy tsy hanaovana hetsika.
ilay vahoaka manara-dalana hiditra amin'ilay toerana voafefy indray no atosika hoe ny an-dalambe. Izany no midika fa izay tiany atao no atao eto, ka nafantan'izao aza fa nosoratany ao anatin'ny lalam-panorinany ilay fahafahan'ny vahoaka maneho hevitra dia tsy misy irarahina izany. Hatramin'ny fanaovana posy renverse amin'ny mpitondra eto amintsika ity mampiditra ponja, izany no atao hoe jadona. Tsy afaka manan-kena, tsy afaka mitsikera, fa raha tsy izany dia any amponja vetrany. Dia hoy ny sekretera jeneraly ny antokotima hoe raha adika tsotra zany zavatra zany dia hoe tsy misy mahazo miteny intsony eto amin'ny firenena fa ny mpitondra ihany ny afaka miteny, ary mitondra dia mitondra ny firenena amina communication ihany. Rehefa miteny ny mpitondra hoe mandroso Madagasikara, dia nitiany mitondra atao manaiky an'izay daholo ny olona rehetra hoe mandroso Madagasikara, na mifanohatra amin'izay ary ny maripandrefesana rehetra na ny indikatera rehetra fa miemotra farany any amin'ny farany ariny isika, ary zay intimidation isan-karazany izay no ataon'ny mpitondra. Raha nisamborona izay tamin'ny asabotsy a, tsy misy tena antony hoe inona ny tena antony nisamborana anay fa nanaovana an'izay intimidation izay. Ka mazava zany ankehitriny fa fehezin'ny fitondrana daholy a ny fahefana rehetra misy a eto amin'ny firenena, na ny fahefana mpanao lalàna, na ny fahefan'ny fitsarana, na ny fahefana mpanatanteraka. Ny fahefana mpanatanteraka ihany a ny fehan'izany rehetrarehetra zany. Ka raha iteny ianao androany hoe fa maninona ny raha eo amin'ny fitondrana no tsy misy voasambotra na manondra na harem-pirenena na inona zavatra miseho a, tsy misy tohana, mazavy zany satria izy ny baiko a ny fahefana rehetra misy eto amin'ny firenena. Ary raha mitohy izao zavatra misy zao a dia verina tena tanteraka, tsy hoe miverina fa efa tena ao anaty didijadona tsika kehitriny a, ary zay tiany mitondra ho atao a no atao. Tsy misy tsony ny hevitry ny maro anisy eto, ary tsy misy tsony eto a ny fenona ny hevitry ny hafa, ary pitehana tanteraka ny demokrasia. Zay ny mpitondra tiany mitondra atao, ary zay ny fahamarinana, zay ny misy eto. Marina mihitsy izay voalazan'izay ny tiany mpitondra dia ny de raha azy foana anao hosana aleloia na mety na tsy mety ny ataony. Matokiana sy tsikirainy dia misy tsy fetezanao, ary ny an'ity fitondrana ity tsy mba hoe kely ilay tsy fetezana fa saika ilay fitondrana iray manontolo mihitsy no ahitana zavatra tsy manjary. Ny tsikaritra dia inina ampahantraina mihitsy ny vahoaka malagasy ankehitriny. Porofon'izany misy amin'ny resolombavam-bahoaka manohana fitondrana no mirehareha fa betsaka no olona tonga milahatra vatsitsinjo, izany hoe fiera mihitsy izy mahita ireo vahoaka malagasy maro sahirana sy miandrandra fanampiana avy aminy ankehitriny. Ena ty ireny satria raha ny asany malagasy dia afaka namokatra ary tsy nilahatra ireny mihitsy. Sanky fanainina atao ireny amin'izay sahirana ny vahoaka dia mandeha amin'izay ny didijadona sy ny manipulation ny vahoaka raha teo sahirana, ka tsy manana fotoana anakianana ilay mpitondra ka manao izay daniny kibo ny mpitondra. Miverina ao anatin'ny jadona tanteraka isika ankehitriny. Hitantsika ihany koa fa baikio ny fanjakana avokoa ny rafim-panjakana rehetra ahafahany manao izay tiana atao efa natramin'ny fahefam-pitsarana aza. Izay tiany hogadraina dia gadraina rehefa tsy mahafaly aza. Nosamboriny sy nampidiriny amponja ve ilay minisitra nangalabola tao amin'ny raharaha écran plat iny? Ireo vahoaka malagasy tsy akaiky fitondrana na mangalatra koa aza dia miditra amponja. Fary zareo mangalatra volam-bahoaka, mamodika orinasam-panjakana, mamita bahoaka, mampahantra vahoaka, manondrana volamena, mangalatra volamena, mbola samy riaria eny any. Fa ny vahoaka fehezina eo ambany lalàna, fa ahoana marina e? Ahoana marina e?